Gas Radio FM 99.6. mahitsy fandarana iresahana anara-pirenena amin'ny ankapobeny eto amin'ny Gas Radio Maridrefy 7:30 teboka enina isaky ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma manomboka amin'ny 12 ka hatramin'ny 2 ora sasany atoandro. tompona andraikitra sy mpanatotozy Frank Ranevo. mahitsy alatsinainy faharoa amby roapolo ny volana novambra 2024 araba toboko lafinatra toboko vavy herinandro vaovao izay azo lazaina hoe andro mafy zany andro alatsinainy zany nefa dia tsy maintsy atrehantsika menakavy rehefa alatsinainy ohatr'izao araka ny nambarako tamin'ny zoma lasa teo efa saika vahiny teto Andriamatoa Olivier Rakotovazaza izay filohan'ny antoko MFM dia hoe hiverina izy amin'ny alatsinainy satria nametraka fialatsiny izy hoe tsy tratrany le tamin'ny zoma dia hoe atao amin'ny alatsinainy dia efa eto akaikiko eto izy zao le araka ny teneniko antsika efa saika mbola tsy afaka ihany izy androany fa afaka tapoka ihany dia efa tonga eto akaikiko eto izy fa miarabanao Andriamatoa Olivier Rakotovazaza izay filoha tarika ny antoko MFM eto amin'ny Gas Radio sady miarabanao tonga soa voalohany eto amin'ny onjam-peo. Miarabanao Andriamatoa Frank Ranaivo miaraban'ny teknisiana ihany koa ato amin'ny Gas Radio. Miarahaba ny rehetra izay miandry nyity radio ty androany ialana tsiny tokoa fa tokony vahiny teto tamin'ny zoma fa androany moa vo tena afaka fa dia makasitraka makatelina antsika rehetrarehetra izay manaraka an'izao radio izao. Zay ny feo amin'ny vahintsika. Aloha miarabakira Andriamatoa Olivier Rakotovazaza sady atolotra anao le hira dia aorianan'ity tonga dia miditra amin'ny adevitra na tiany eo amin'ny lafin'ny teknika Frank Ranaivo mpanao gazety anetana amin'ny fandarana ohatrany mahazatra dia afaka miditra amin'ny vatantsika rehefa tonga ny fotoana dia manonona ny anarana sy ny toerana ampanajana tsara tsy mitarika olona hidina an-dalambe rehefa mafeno an'izay fepetra izay tsika dia afaka miditra amin'ny vatana tsy afenina ihany koa ny laharana dia maka toerana tsara mba tsy ho ratsy ny fifandraisana amin'ilay antso atarby satria ny réseau ratsiratsy efa elaela zay dia miditra amin'ny vatantsika rehefa tonga izay fotoana izay fa angatakira aminaty aloha dia hiditra amin'ny adevitra zay aoriana izay aza miala amin'ny 7:30 teboka enina. Gas Radio FM 99.6. De diso feno tena koratoaka hamaky taratasy hitalatsaka ho malo teny lafy ny olona nanoratra tsy fantatrana izy fa misy adresy hafahafa fiany andry ka enoye mitobaka fakoteny ambony arabe milahatra ny efisy misy anaran-dekuite mirehitra ny ala mandrava ny valala mitombo ny mpitsino ka miabetsaka ny adady asa ihany nandalo ilay minisitra tsy hita fanisitrika voasakana ny vamo zay tsy ao anaty lisitra izy netsy pindrana fatompona rabe arahin cortezi hitsofa sy file raha mandeha atsiarovako lalao malaza tamin'ny mondialy karameno karamavo sy filena seo antsary ny ariary baroviny gasikara vo hibakany amboara zay tonga de manjavona ny fefina dolara tandremonao razany tandremo mandomany tandremo lesany aza mety ambaravany tandremo lesany ka tandre
hiasy potrefona iandrena ponymerina manambana amlefona iaia mila mailo fameratsy ny fandehan rahara mipanaka matetika ny fonjany tsy afa tsy misy tsy misongotra hatramo sarandalana manao zay tiany ataony fanahazo fahafahanafaka nasiny saromika tanko basy eliko misoratreo ambany fitondrana komando miparitaka ny basy isan'andro misy maty herisetra adalana nefa tany tandalana asa ihany mitsatoka mborona mazavany amin'ny tany beza midadasika no lasandreo vahiny no vidiny hatramo tany varo maizina manginy mba hafahana manondrapolamena sy safira sandry avakio intaratasiko iny ny anarako tsy ambarako fizaho de mpivahiny sandry za matoky anao makasitraka ny natiana ndefa niniriny a mahery 20 minitra ny amin'ny 12 a amin'ny ray sasantsika misaraka eto Andriamantoa Oliviera Kotovasa inona indray aloha le nataonareo tao amin'ny panorama tamin'ny tapabolana lasa iny fa tao a niara-niobo tao daholo nareo menakavy a anisan'ny mpitarika an'izany ianao sy Andriamantoa Roland Ratsiraka fandray tanana daholo ny mpanao politika rehetrarehetra satria tsy mifankahazo amin'ny fitondrana amin'izao inona ny tena tianareo atongavany le izy zany ny 17 ny volana novambra 2024 dia nanao fionana zany izahay ary marina zany tao amin'ny Carleton ahafahanay zany mamoaka ny hevitra zay efa nivolavolaina ihany nanomboka tamin'ny taona 2024 nijoroan'ny panorama ary efa nisy fekevitra maromaro misy ny panorama voalohany panorama faharoa dia nanao journée bloquée zay zay tsy de tena fantatry ny vahoaka ihany koa zany akamarony de zay zany ny antony nanaovana an'iny fionan'iny zany ny atsona olona betsaka manjatony tonga tao amin'ny Carleton ahafahanay mametraka ny fomba fijerinay mahatoko mpanoratra anay satria efa nanao fanambarana zany zay tany amin'ny atany mahatoko mpanoratra anay zany panorama ny anarana moa zany de paikady anorenana ny rampitson'ny Madagasikara zay ny atao hoe panorama de zava-dehibe ho anay zany ny miona amin'ny vahoaka sy miona amin'ny mpanao politika ary ny sokajin'olona maro samihafa zay ny fanakalo hevitra tao aminay zany tamin'io sabotsy 17 ny volana novambra io ny zava-misy manko amin'izao Andriamantoa Oliviera Kotovasa filohan'ny antoka MFM ny aretina Covid-19 efa nitatra talohan'ireny nareo mbola mampitangoron'olona ihany zao nge mbola tsisy lalàna manina moa zany mandrava fivoriny zany tsy mbola ao anatin'ny amentsika zany zao raha ny lalàna no arahana
lalàna tsy ara-dalàna satria raha ny lalàna 91 ngamba ny izy indra tsy diso dia zavatra lalàna tsotra nefa voasoratra ao anaty lalam-pandrenana dia tokony lalàna fehizoro no mifehy ny amehana fa dia eto moa efa fombatsika le manitsakitsaka lalam-pandrenana sy tsy manaraka lalàna dia miandry indray zany tsika ny ampiarana saimpiry zay ny 91 zay amin'ny zany amehana ara-pahasalamana zany fa zao zany mbola tsisy an'izany dikan'izany azo atao mihitsy nampitangorona ohatra natratra ny amin'ny efajato tany angamba zay le eto amin'ny kalitaona ny za tsy sezabanga atao sa ohatra tsy dia nahita aloha fa zay zany ny fipetrany tao. Andriamatoa Oliviera Kotovazaha, inona ny tena tianareo amin'ny groupe panorama tongavana amin'ity zava-misy ity? Ny olona manko ane ohatra nefa tsy taitra aminareo mpanao politika ntsony nefa nareo koa ty tsy leo miteny. Le izy nge ny olona tsy taitra mpanao politika fa mitondra fanjakana nge politika tsy maintsy mpanao politika ihany mitondra ny tany raha tsy hoe ngamba ntsika hiakatra any an-danitra dia any Jesoa no mitondra fa raha eto ety ambony tany zany dia tsy maintsy mpanao politika mitondra an'izy io. Ny azo tenenina moa zany dia tokony hiainy ny fomba fijery maro samihafa tsika ahafahantsika misafidy zany raha ohatra ka fifidianana no atao izay olona itokisany hitondra ny fanjakana. Zao manko ny zavatra niseho tsy mbola manangasanga akory ny fotoam-pifidianana dia ny mpitondra fa niezaka nanao fampelezan-kevitra etseroa lokona loranjy daholo ny trano nandokondoko daholo kosa zay teo Andriamatoa. Za moa mbola kely tamin'ny andron'ny filoha amiral Didier Tsiraka fa nanomboka hoe na tsy arosaina tamin'ny fitondran'ny filoha Ravalomanana hoe efa nanomboka ny tanora amin'izay tany amin'ny 2000 niakatra tany dia teo ohatra nahita ohatra nefa fanoan'ny mpitondra rehetra le mba mametrametraka empreinte kely tsy dia marina aloha za tsy apangan'ny filoha Ratsiraka lokony Ratsiraka nge meny fa aiza nisy tribunal boky mena ainy boky mena nge ny boky ny mena fa taiza no nisy tribunaly miloko mena raha mahita zao nge loranjy milokona loranjy ny tribunal zao misy miloko loranjy ny mpanoana amin'ny fitondrana manko amin'izao miteny hoe tsy hitanareo tsony zay nenjehana dia resaka loko ve ny anenjehana n'le fitondrana fa fitondrana miasa mana le propagande tsy mety tsy ara-dalàna satria ny lalam-pandrenana tsy voaja tokony hanana ny neutralité tsy fiandanina amin'ny atsiny amin'ny aroa ny tribunal kolokona loranjy satria ny loranjy lokona antoko zany zavatra tsy mety zany tsy mbola nisy an'izany tribunal miloko bleu zany asa nareo mahita fa tsisy an'izany hoe loko manga ny lokony na HVM na ny timako nge ny loko manga ihany kizy tamin'ny voalohany amin'ny manga sy maitso hoe fa tsisy an'izany ka noho zany zay zany dia mamaky pantsilana hoe rehefa ataony fifidianana amin'izao fisehoan-javatra zao dia mbola hakany amin'ny fandrombahana fahefana amin'ny alalan'ny fifidianana finohosoka sy alabato no manangasanga zany zao. Andriamatoa Oliviera Kotovazaha, raha tao amin'ny carton nareo tamin'ny tapabolana lasa tamin'ny herin'ny fakomaly namaly anareo koa ny mpanohana mitondra fanjakana anisan'izany ny governorana Analamanga hoe olona mitady toerana olona nanao tsy nety teto amin'ny firenena tsy ho tafaverinao intsony anisan'izany ny filoha Marc Ravalomanana nahazo afatra tamin'izany nareo zay tonga tao Ramatoa Helena Bezaza ianao nahazo afatra daholo nareo hono Andriamatoa Oliviera Kotovazaha, nareo mpanao politika ty ve ifanao valifato ve ny fandovany eto amin'le firenena fa izay vahoaka no mijaly? Raha ny valifaty aloha zany efa fantatra daholo ny mpanao an'izany teto hita ny zavatra niatra sy ny nanjony tsirairay ka ny valifaty dia tokony hazava le izy fa miainga avy amin'ny fivangongona fahefana
na tonga mivalifaty satria rehefa mivangongo ny fahefana de mandeha ny ampimamba ary ny ampimamba zany a manosika atsika andeha amin'ny kolikoly ary ao anatin'izay kolikoly zay zany a izay ampimamba zay zany a izay no miteraka valifaty satria zay mahazo fahefana io zany a de mamalifaty ary zay zany zay tsy makasitraka an'izany indrindra fa ny antoko MFM zany a nanomboka tamin'ny taona 2010 izahay a no efa nitaky nisy ny anaovana ny famotsoran-keloka FAOB membre ny gouvernement tamin'izany a ny resaka an'io zany a izahay tao anatin'ny antoko a ary nitaky ny tokony anaovana an'izany teto amin'ny firenena mba tsy hisy ny valifaty tsony zany rehefa misy ny fifamelan-keloko fa ny zava-nisy tsy nanaiky ny mpitondra tamin'izany de ny hafarany tratra ihany izy tamin'ny 2009 de nitady nifinareo niaraka tao any tamin'ny fitondrana anisany minisitry ny fitaterana ianao Andriamatoa Olivera Kotovasa tamin'ireny zany nge zany lazaiko aminao zany ao anatin'ny conseil des ministres no milaza ahoana ny anatanterantsika ny zavatra nivoaka tamin'ny fiarahamonim-pirenena indrindra fa ny VFKM mba tsy hisy ny fiverimberena ny crise eto amintsika tamin'izany ministre ho tamin'izany ao anaty conseil des ministres no teny an'izany tsy mandany zany fa ny hafarany moa zany tsy zay ny fandehany ianao nge rehefa ministre zany ianao de tsy kirity momba fo de tsy tompony fa mpanaraka zay tapaky ny lehibe manara-pandraitra zay mihitsy rehefa ianao ministre sénateur député ohatra zany raha mikasika ny fitantanana ny firenena de inona mbola nanaovanao ministre tamin'izany Andriamatoa Olivera Kotovasa kifehy manara-pandraitra fotsiny tsy tokony mba autonome ihany ve za ministre zany mba hoe tia nametrahana anaty eto de nametrahana filoha fitokisana de ianao zao ministre ny fitaterana tamin'izany de mba hampandrosoana ohatrany ny airmady sy ny sisa satria airmady zany tena zava-dehibe ho an'ny firenena zay sahirana mafy amin'izao fotoana hoe tsy mba indépendant ve zany ministre tsirairay zany mba hoe ampandroso alisy de ametrahana fitokisana sa raha vao mavita zavatra tsara de so de ilatsaka afaka 3 taona na 4 taona na 5 taona tsy eto Madagasikara ihany nipetrahany zavatra ohatr' zany fa tsy maintsy misy ny atao hoe firaisakinany mpikambana ao anatina gouvernement na ny États-Unis ianao na ny France ianao na eto Madagasikara ianao de misy izany atao hoe solidarité gouvernementale zany ka rehefa tsy mahazaka an'izany ianao de miala mametra-pialana ka tsy hanomezana tsiny mihitsy ny mikasika an'izany hoe ianao ao anatin'io misy fahaleovady tsisy an'izany ministre fa raha natsara an'le fitondrana kosa neny atao fa tsy hoe manaratsy eto ny resaka hoe manao asa aingana hoe azo tsapaitanana hoe jerenao ny Andriamatoa Filoha vitako hatramin'izay nametrahanao anaty eto ho ratsy ve zany fangamo tsy manana ny asa tokony tanterahany daholo ny ministre fa tsy zay nge ny adivitra apetraka ao zany fa de hoe manana fahaleovan-tena izy ianao fa de manao zay tianao atao ao tsy afaka manao ny tianao atao zay olona ao anatin'ny gouvernement fa rehefa tsy fanaraka amin'ny lehiben'ny gouvernement sy ny filoham-pirenena izy de miala zay ny fandehany fa tsy maintsy solidarité gouvernementale ao anatiny ao fa naizana tsy zany de afaka mamoaka ny hevitra ao ianao ao anatiny ao araka zay lazaiko taminao zay hoe tokony atao ny fifamelan-keloka tokony atao ny famotsoran-keloka FAOB tamin'izany izany no niteny an'izany mbola azo atao ve zany Andriamatoa Olivera Kotovasa am'izao efa hifaran'izao ny taona hoe ndeo mba hifamela heriko nareo mpanao politika zany ingetsy hoe amin'ity taona ty no tokony anaovana mba efa miaraka amin'ity taona ty de 2002 zay no niteny an'izany 2002 zao tsika zao 2021 efa 7 taona lasa mbola mipetraka ihany ny fipetrany zany resaka zany satria zao hiverimberina foana ny fanaovana valifaty eto raha tsy mazava ny mikasika an'ireo crise ny fandimby teto amintsika ireo ary efa manangasangy zao ny crise manaraka de tokony misy nareo mahita hoe manangasanga ny crise fa mpitondra amin'ny teny hoe mandeha zao
izy ingy manao milaza an'izany hoe mandeha zao araky ny teniny fa ny olona rehetrarehetra nytanio ny andalana iny tsy nitsisa fa hatramin'ny karama mampiasa inge tsy voalohany fanjakany zao ianao miteny an'izany ane mandeha Olivier Rakotovazaha ianao miteny an'izany nareo groupe panorama ao fa ny olona zay mandeha ao toatra ny jere zakany any anely izy zay tenenako hoe sao de rierako fotsiny nareo zay tsy sarotony mihoatra ny vahoaka rehefa mahafaly ny vahoaka io sy mapety azy any fipetraka ny toedrara zay veo sarotony noho izy fa zay kosa amampitarika politika anay de tsy maintsy mamotsipotsitra ny zavatra tsy mandeha ary tsy zaka tsony zany tsy mifanisy tamin'ny tenina voaka ny zavatra nytanterahana milatra am'izao de tsy maintsy miteny zay Andriamato Olivier Rakotovazaha manahoana ianao efa ministra ny fitaterana teo aloha ahoana ny fandehan'ity Hermady ity mba sao de mba misy vahaolana alohany aminao na de hoe tsy ao anatin'ny fitondrana ary ianao satria firenena ny resaka eto satria mpiasa manjatony indray no alana amin'ny asany akoatra ny trosa satria amerina ny tanjaky ny Hermady ngamba mimpitondra de na izanatsy zany mba tsara ny ainy izy zay ny antom-pisin'ny fandarana ohatrany tony hoe sao de mba misy ny sosikevitra azo raisina natsarana an'le fananam-bahoaka na hoe fananam-pirenena tena mbola kely tokoa ianao zany tamin'ny 2002 tena mbola kely mbola nianatra tamin'izany tena tsaraka tsara mihitsy le izy tamin'ny 2002 io era Madagasikara io de tokony bankropotra ary efa tsy nalotrosa ohatrany zao hitatsika zao tamin'izany fotoana zany ministra tamin'izay zany niaraka tamin'ny gouvernement tamoa zany fa tsy anao rery no mitondra ny hoe nitady lalana zany namoahana ny era Madagasikara ao anatin'izay lavaka nisy azy zay tamin'izay no nazahon'ny ministera zany ny fanjakana 7 millions de dollars anarenana avy amin'ny banque mondiale io anarenana ny Hermady de azo tokoa io vola io fa izao be de be le trosa tsy voailika atao anatin'le 7 millions de dollars de nanao zany zahay fifanarahana tamin'ny tompotrosa rehetrarehetra natao tao amin'ny Carleton zany zavatra zany natao Paibe Maso nangatahany zareo hoe afoizo ny atsasaky ny trosanareo fa ny atsasany ho alonay de nomena zany ny fotoana andoavana ny volan'ireo de iny moa zany tsangatana nandanina zany tao de lany ny be sy ny maro fa izay zany nitondrana ny Hermady io dia afaka ny vidy roplanina ny Hermady tamin'ny andronao tamin'ny androko io vidy roplanina firy nareo misy Boeing misy ATR ohatr'izay zany izy fa tsy tadidiko sao mbola trosa daholo reo tamin'izany sa efa hoe 7 millions de dollars nomeny banque mondiale nomeny anay nafahanay nanao azy zany mbola ao ve reo hatram'izao Andriamato Olivier efa lafo daholo niova nge nisy nge fanonganam-panjakana teo de lasa napiditra fa ny fananam-bahoaka nga Andriamato Olivier Rakotovazaha efa hoe maministra anao taloha azo amidimidy ohatran'izay fotsiny mba tsara ho fantatra mpieno vahoaka manko betsaka ny tsy mahafantatra io nge société nge Hermady tsy azo lazaina hoe fananam-panjakana mazany hoe manana action majoritaire moa zany ny fitondrana malagasy ao anatin'ny Hermady fa société anonyme io dika zany ama société anonyme zany dia afaka manao zay zavatra taony zany ampandrosoana ny société ny mpitondra ao ka tsy hoe fananam-panjakana zany fa any société anonyme ireo fananan'ireo nisy ATR anankiroa izy raha tsy diso novidina ATR 42 raha tsy diso izay de Boeing 767 ny anankiray de nisy 737 ampy zany ny roplanana nampiasaina teo ary afaka niainga ny Hermady tsy nampitsangamenatra iny le logo vaovao tamin'ny Hermady iny tamin'ny androko ny voany iny le lokomena be sy niany iny tamin'ny androko ny voany iny fa tsy ohatran'iny akory ny logon'ny Hermady tamin'izany fotoana zany Andriamato Olivier Rakotovazaha mampitantananao teo aloha
ary raha tokoa ihany no manontany hoe inona kay ny tena mabankiropotra n'le ohatrany hoe jirama airmady a nareo mpanao politika ihany ve ny tena ao ambadika io hoe mialatsiny amin'ity fiteny ity hoe ao mangarina rehefa tsisy mivola de tsatra faran'le société d'état ny tena marina tamin'ny deuxième république no nisin'izay nandoavana bourse mpianatra ohatra zany tao amin'ny jiro sy rano sy ny sisa fa ny zava-nisy zany tao aoriana ny 2002 nakaty tsy ohatra izay intsony ny fipetraka ny toetra raha fa dia anjaranao no mampihodina n'le orinasa-mpanjakana tamin'izay no natonga anazy zany tamin'izany ministra teo ny foanako daholo aren'le billet gratuit reny tamin'ny androko mifoanana ny billet gratuit fa rehefa avy ao niala teo moa zany dia nisorona teo amin'ny fitondrana moa zany dia naveriny zareo indray ny billet gratuit ahoana moa tsy apakiropotra ny herimady billet gratuit tamin'izany ho aniza Andriamatoa ho an'ny olona rehetrarehetra mpiasa ny herimady sy ny mpitondra fanjakana misana ny fitaterana zany hoe tokony mba hoe misy hoe mba mandoa vola ihany zany ny mpiasa fa tsy de tena hoe gratuit loatra raha tamin'ny andro za aloha ny foanako mihitsy de mitovy amin'ny olona rehetra mitovy amin'ny olona rehetra na izara nandeha tamin'ny herimady dia nandoa billet d'avion tamin'ny androko zany fa efa avy eo moa zany tsy teo tsony dia naverindrareo le izy izany hoe zany rehefa ianao mitondra dia tsy maintsy mieritreritra hoe inona no tombontso ny firenena tokony ho arovana ao anatin'ny fitatana reny orinasa-mpanjakana reny fa tsy hoe atao ina moa zany arena talatopo nisy ministra ara nitaraina tamiko mihitsy izy dia hoe nahoana ny foananao ny be gratuit nefa za manana be gratuit andeha tsabotena zany zao tsy fantatra ny vahoaka zany Andriamatoa Olivier Rakotovaza tokony afantatra zany ankizy teraka 2001 tsy mahafantatra ino miteny zany zao vao mety fantatry ny olona zany ya ka zany misy zany zava-misy zany hoe tsy izay zany nanarina an'io ianao zany afaka mirehareto fa namela mamy ho an'ny era Madagasikara zany Andriamatoa Olivier Rakotovaza zany tena afaka mirere misy antan'io reo mpiasa ny herimady reo fa fantany ange zany zavatra nataoko tao zany ny tsy tiandrareo dia le nana foanako an'le billet gratuit fa izo manaprofo ange tsy mba hoe mba un sixième mba lo tena foanako mihitsy ary za tsy nampiasa billet gratuit mihitsy tao tamin'iza nisorona ministra moa zany dia hoe manana billet gratuit azy ory satria zay nanapaka an'izay zany zareo tateoriny ny conseil d'administration hoe mahazo billet gratuit ihany fa indroa isa-taona zany rehefa hitako hoe tena be dehibe zany fa za tsy nampiasa dia nanapaka an'izany ary conseil d'administration tsy nanaiky an'izany somary fanontaniana daladala ty Andriamatoa Olivier Rakotovaza fanaovana politika manko eto amin'ny firenena mampanankarena hoe rehefa tia nankarena dia mila manao politika zany Olivier Rakotovaza zany ve zao na tsy miasa tsony rehefa efa ministra teo aloha niaraka amin'ny Filomaro Karavalomanana tsy mahantra tsony na dia tsy miasa tsony rehefa mety misotro ronono dia mihinana an'izay azo zay fandraisan'olona nareo mpanao politika eto ianao mba hanazava anazy za aloha zany tiako ianao mandeha miresaka amin'ny madame Malalatina ino Lalatina fa tsy Malalatina Lalatina Rakotondrazafy ministra ny serasera amin'izao ministra ny serasera amin'izao fa izy no mpikaikaika atao amin'ny radio fa rehefa tsy ministra intsony Rakotovaza dia nandeha bus 163 sy mamenatra ve zany Andriamatoa Rakotovaza hoe olona ministra efa tena manamaizy anazy ane za ministra ny fitaterana zany dia andeha 163 ianao antanio izy hoa fa hita izy nahita an'izany ka nanakarena ray bus nganareo tamin'izany tsy fantatra aloha fa izy nitabataba an'izany tao amin'ny radio ny tao fa marina kosa aloha nolazainy nandeha 163 tokoa rehefa tsy ministra tsony miala avy ny akady kely makatỳ tanàna ty be dia be nge ny olona mahafantatra an'izany mpiaramonina fa tsy mamenatra ve aloha zany tsy mamenatra anazy zany za tsy nangalatra zany zay zany tiako porofona aminao ianao nge miteny hoe mpanankarena ny ministra fa za milaza aminao ho an'izay nangarona sy nangalatra dia manankarena tokoa tsy lazain'olona vendrana ve ianao zao tsy miala tsiny Andriamatoa Olivier Rakotovaza zany tao any le ty dia tsy mba nainaka
mariny zany nataon'olona vendrana tsy mampanina zany fa za de mandiso ny fitenin'ny olona fa toerana fangalarana sy fanaovana arena dala-tompo ny toerana fahazoana fanjakana ho anjenana ho an'izany fantatro ke be deaibe manana trano be deaibe tsiro e manana fiara be deaibe tsiro e fa za tsy manana an'izany fa efa imbetsaka no miteny taminao zay nahita ana zany hoe nahazo tany ngezabe ana nahazo trano ngezabe mitenena fa homeko anao le trano ngezabe ho soratako aminao le trano ngezabe sy le tany ngezabe sy ny fiara be deaibe homeko anao ary zany miantoka n'le transfert raha mahita an'izany ianao menina mana teknisy nareo mampi zany foana no resahanareo hoe za hoe andriamatoa livera koa fa za ny mpanao politika kosa tena zay fijeriny olo mba maka ny toerany vahoaka anie za eto hoe mampanakarena aingy anao de mba antaninanao ihany loha izy hoe tena zay ve ka za zany de miteny amin'ny vahoaka amin'ity radionareo de zay mahita an'izany a dia mitenena fa homeko azy le tany homeko azy le trano homeko azy le fiara ary zany miantoka ny famondrana azy amin'ny anarany raha mahita izy andriamatoa olivera koto fa zara iverina am'le hoe efa mpitondra ny fandimby teo amina resaka hoe airmadina ny jirama motrany maka vola amina société d'état ohatran'ireny ny olona ohatran'ireny ve andriamatoa olivera koto fa za mampanao politika anao hoe maka vola mbahoaka satria vahoaka foana no mizaka an'ireny tsy mba azo enjehana ave amina zavatra ohatran'ireny fa rehefa mba tonga aloha andriamatoa olivera koto fa za de mba za manenjinenjika anay anao fa efa ianao indray aloha eo de aloha zay mba zay ve mifanaovana an'le politika eto amin'ny firenena hoe aza nikitikitika tsony aloha fa efa mba eo ianao de ataoviny ianao aloha misy ingeny rafitra misy ny samifine misy ny bianco misy ny rafitra manaramaso an'ireny zavatra reny ka tokony anao miasa an'ireny ara-dalàna ho anahy manokana aloha zany a de za de mafaka miteny hoe madiodio ny tanako tsisy petana ny am'izany fa ho an'izenanao an'izany a ampiaro re tompoko ny lalàna natao ina fotsiny ke ro lalàna napetraka reo rafitra natao ina fotsiny ke ro rafitra reo tsy hiasa hijery an'izany zavatra zany fa volam-bahoaka no loarany sasany a tsy amindrariny a noho ny fananana fahefana ireny zavatra ireny a ary zay no nilazako hoe io fifidianana io de fangoronana fahefana fanaovana arena dala-tompo ny fananam-bahoaka io zany a ny afana manao zay zany a de le ampimamba ateraky ny fivangongony fahefana eo ampelantanany mpitondra nareo zany zao tsy anaiky raha tsara le rava aloha ty iseny tsangana ny ACC vaovao raha reny firesaka reo teo amin'ny Carlton reny zay mihitsika hita fa rafitra hangalaram-bato ireo efa ny baribary fantatry ny vahoaka nge zany fatany ny visiny doublon fatany ny fanodikodinana vato tao anatin'ireo ary izahay tao anatin'ny atemeran-dolona tamin'ny fotoan'androny a de nanao fanadiadiana mikasika an'izany a ary manana porofo mikasika an'izany a eo ampelantananay fa nomena ny ambaratonga zay tokony amoaka an'izany moa izany zavatra zany andriamatoa olivera koto fa za alohany ampidirantsika ampiaino nareo mpanao politika ave rehefa mba samy tsy eo amin'ny fitondrana tokony mba mijanony eto ihany sa le lasa mifanenjinenjika de tsy maintsy mitsoka ny sasany reny zay fomba fanaonareo mpanao politika hatramin'izay mihitsy io a fa tsy misy zao ny filo teo aloha zao mialokaloka ny velany ihany am'izao de gaga ihany ny olona hoe iza raha ny tena diso am'reto mpanao politika reto fa zay tsy ao aloha de mitsoka de rehefa misy akamakama ny tonga ao de very ohatr'izay foana ny vahoaka nefa tena mba manohana amin'ny fomadio aminareo mpanao politika ry ny hitanay mavita azy a fa sahirana daholo ny vahoaka rehefa avy eo inge le valifaty valifaty mahatonga an'ireo mandeha mitsoka amin'izay zavatra ny fanarana sy ny sisa tany zany de mifanenjika fa zaho zao ohatranazy zao zange teto foana tsy nitsoky zany a
za raha teo narakoto vazara ny anarako tsy manana citoyenneté française gasy madio peke ianao gasy madiodio ary za tsy hitsoky eto zany kina ny ratsy nataoko teto no antsirako zay nanao zay manana zavatra ny fanarahana sy manahirana zany teto amin'ny fitondrana tany sy fanjakana zay ngeny misy indry valifaty misy valifaty foana teto ary manangasanga ndray zao ny valifaty engany mba tsy hoavita firenena tsony zay Andriamatoa Olivier ka zay le zavatra tsy mety zany ho an'ny firenena izay de milaza foana fa ok zay ny fanaovana valifaty eo amin'ny resaka politika fa tokony ho avadika amin'izay ny pejy fa hiditra amin'ny fiainana metimety kokoa tsika sy ny fandrosoana sy fandripahalemana ho an'ny vahoaka indrindra fa fahamarina toerany fanjakana satria zay io mampahantra atsika amin'izao fotoana zao taux de croissance tsika zao -7%. ny tena natezitra mpomba amin'ny fitondrana manko Andriamatoa Olivier Rakotovazaly nataonareo tao amin'ny Carlton de lasa ohatrany manao atsika zany nareo tao zay tena nialatsiny amin'ny honorable Roland Ratsiraka zay tena hoe nanao mihitsy tsy nisy filopandainga ohatran'ity zay natezitra ny fandimina ndray fitenena nareo de ohatran'irey manao atsika an'irey mihitsy de ohatran'ny manao tsintsinina le hoe ray aman-dren'ny firenena zay natezitra ny mpomba anazy za aloha tsy de naheno an'izay teny zay le hoe mpandainga tohatra tsy de teny an'izay honorable Roland Ratsiraka ka tsy de henoko aloha zany zay fa eo moa amin'ny resaka politika de fanao aloha zany ny lasa ohatrany comédie musicale le tamin'ny indray za aloha tsy naheno an'izay anazay fa mifandray tanana ny hitako teo any filo teo aloha ay moa le hoe président am'izao fotoana zao ny hoe mpandainga iny ndray kosa aloha de mariny tena manohana an'izany ve anao tena marina kosa aloha ina moa ny tsy lainga natao teto zao nge zao ny rano zao efa nilokon'ny loranjy koa zao nandeha naka rano malaalina maly miloko loranjy nge le ranona eo tsy siramamy aloha le izy eny akadikely de ahoana zany ve tsy lainga ve zany ny zavatra hoe ianao anamboatrany jiro anamboatrany rano tsy zavatra vita mikasika an'izany be de be ny hoe anamboatra sekoly manara-penitra any aminay any atsimo any ny mpianatra de mianatra ambo tafilanitra reny zany le atao hoe manara-penitra zany le tafilanitra reny le miladina tany reny zany mandeha tsikelikely kosa Andriamatoa Olivier Rakotovazaly mandeha tsikelikely ahoany efa mba ka ny zavatra nytenenina ne mandeha daholo eny am'izao Andriamatoa Olivier Rakotovazaly ny anareo manko ny problème tenen'ny filohan'ny antemeran'do olona sy ny antemeram-pirenena tena mpanohatra bitolo fa lasa tsy fanaovana politika madio tsony le anareo fa tena fakahalana olona tsy tenenana hoe haine viscérale tsy marina zany taiza teto Madagasikara nisy an'izany hoe taux de croissance économique -7% zany fanaratsiana olona ve zany fa ry zareo mahita hoe miroso ny fitondrana tsisy miroso zany fa ny olona nge zao fafankiony daholo zany zao ny dikany hoe -7% -7% taux de croissance ny ena ohatr'izay zany ny arena voaforona ho an'ny olona raha raisinao vilia zany ny vilia misy vary zany io de tsy vilia mahavoky zany izy fa ny ena midina ambany zany atao hoe sakafotapa miiba zay le izy zany ve lainga ve zany natezitra ny olona aloha le zavatra nyteneniny de apitako aminao ihany le izy hoe na de efa ho tapabolana sady ary nanaovanao an'iny reny ve mifanaovana ny filoham-pirenena amin'ny fomba fiteny ohatran'ireny marina zavatra marina kosa manina tsy samboriny raha ohatra ka lainga zany tana sambory ary zay ina problème fe nareo manao didy zadiny efa zatra te alaza ndray ianao raha vo samboriny eo ka ianao tsy manana fahamarinana akory amin'ny kasika le zavatra lazainao ko no ahoana no nareo mpanao politika reto aka raha vo samborina malaza be lafo vetivety ny gazety hoe sanany io ihany na vo sambotra de malaza vetivety de isy zavatra itrango rehefa vo sambotra nareo ka rehefa milaza tsy marina kosa aloha ina ny antony tsy samborana efa be deabe nge voasambotra zao samborina zao fitondrano zao
any zao Roly Mercias Beritsa ihany. any Beritsa mbo sambotra amina zavatra ohatra zany be dia be ny olona sambotra tao anatin'ny fotoana maro teo rehefa hoe lazainy hoe tsy marina zavatra voalaza ka rehefa misy milaza tsy marina zany na ao anatin'ny politika na tsy ao anatin'ny politika ny sambotra foana ange zao fitondrana zao eny ary manomboka zao na ty dia afaka mampiditra antso tsika antso telo a dia mamala ny vahiny ampanajana tsara manonona ny anarana sy ny toerana dia ampidirina tianareo rehefa misy vonina antso telo a ohatry ny ataontsika mahazatra ampanajana tsara tsy afenina ny laharana tsy mitarika olona hidina an-dalambe rehefa mafely ny fipetra dia ampidirina tianareo dia mamala ny vahintsika fa eny tompoko miaraba monsieur France miaraba ny monsieur Rakoto Vazao lehibe manaona tompoko rivo avy aty Ambobao ihany faly miaraba rivo avy eny Ambobao misy somary fampativana fotsiny momba le adihevitra hoe nahaka mpanolontsaina vahiny le adihevitra maty misy fiteny malagasy manao hoe alao izy izy ratsy tondratra zay ratsy mpanolontsaina dika zany misy dika be mpanolontsaina ny tena maro ary misy moa zany nytenenana hoe le mpitondra teo aloha ndeo izy nanao an'izany hoe nahakagady d'accord vazaha raha ohatra moa hoe ohatr'izay zany izy ohatra zany hoe faninana ohatr'izay le teo nge fa narodan'le olona ary le olona mpitondra am'izao ihany nandodana anazy ka tsy tokony hoe mpitondra am'izao zany manana hoe manana ndraiky zava amin'le zavatra tokony atao zany fa tsy familiana ohatr'izany foana le zavatra de amin'ny raha mikasika momba ty resaka fifidianana ty moa am'ty moa zany sarambibe mahoaka de mialy azany tena fifidianana zany ary tsy hoe vahoaka mahatapy fa manko fiainana ihany vahoaka am'izay tsy hoe rehefa tsy mitovy izy de mahazaka fa efa zay moa zany miandro fifidianana de mbo ampadiso ampankarara zay fifidianana zay marina moa zany fa fanila reo volona fanao mahy fa manana hoe zao sositevitra zao sositevitra tsy nareo volona fanao mahy fa nyteneny santery babako reny efa nanana sositevitra ahoana zany tena fahanareo manery fitondra fanjakana ny fotoana nge zany tsy hoe ny fanjakana efa hoe ny azy ahafahany matafity fa izy zany hoe tiano atafitanay amin'ny fifidianana efa hoe zay mety amin'ny fanenareo zany le aty amin'ny fanorena zany hoe mba ahafahanareo matafitanina zany hoe fifidianana tena madio ary tena zany de ahoana no ahafahanareo anery fanjakana rehefa miprograma tiny amin'ny tanterana hoe oravana re firenena eo ohatra ohatra zao re ary raha ohatra ary izy tsy afaka mileno an'izay fa de izirizily any inona zany tokony hoe aiza mendraikitra mety miavaty amin'ny fanerana satria io man tsy ho vita le tarika ny fanerana ihany fa tsy zany raha tsy vahoaka miaraka ao an-damosina tsy afaka mianery amin'ny fanjakana zany hoe zay no atao hoe ahoana ny tena tafika tena hoe zavatra tena tokony raisin'ny mpanaoka zany ahafahana manery avy hoe zao ny tokony anaovana an'io fona fanjakana mba ahafahana le créditna le fifidianana makasitraka ny rivo avy eny Ambobao dia mampiditra antso roa indray tsika fanontaniana tonga dia apetraka raha mba mety dia mamaly Andriamatoa Olivier Rakoto Vazaha manonona ny anarana sy ny toerana mpanajana tsara dia afaka miditra nareo raha ohatra vonona dia mba tsy tapatapaka izy mamaly ny antsonareo mahatonga ana amin'ny teny aloha tonga dia antso telo ohatra mahazatra no miditra fa raha vao miteny eo manko izy dia tsy ampidiriko indray nareo raha efa mandray micro izy mba ialana amin'izay le tapatapaka izay dia ampidirina ty raha misy mpiantso eny tompoko allo eny tompoko salama ianao tompoko 034 87 099 60 na 033 90 099 60 manonona ny anarana sy ny toerana tsy afenina ny laharana maka toerana tsara dia tsy mba ratsy ohatran'le madama teo zao nampalahelo izy tapaka eny tompoko salama ianao manaona tompoko iza le miantso loha iza le miantso loha azafady eny tompoko ye aty atsimo mahitsy aty aminay zao ny mambanivohatra moa zany mpamboly tsisy fijerena misy na de kely varavety ary miresaka fifidanana vary mivarotra zao makeny mahitsy maka fotrombary mipividy rehefa aty miandry amin'ny firy vao tonga satria mitady vary eo zao de efa problème
vary zao aty aminay 20,000 eritrereto an'izany ny orana tsisy ny kokombo mitondra kokombo ray izao vokatra ny kokombo ohatrinina fotsiny nefa avy eo mividy vary tsy maharaka le fiainana ara-tokantrano mihitsy le izy asa raha mba mijery le mpitondra fanjakana na ahoana eo amin'ny fampianarana mpianatra eo zao ny CV ohatriny de vola saina alohan'ny fanjakana zanako misy EPP kosa ohatriny zao pahavy Desambra be an'izay zavatra izay raha vao tsy manana zay zany le ankizy de efa tsy mianatra eo zao de efa be da be mihitsy ny ankizy mivaralila fotsiny aty satria le ray aman-dreny sahirana zay fa misaotra misaotra tsy fanontaniana ho an'ny Andriamatoa Olivera Koto fa za moa ny anazy fa faneho-kevitra raha misy ary antso fanotelony ary de mamaly izy de mampiditra antso indray tsika rehefa avy eo satria mbola misy adany ray latsaka raha misy vonona le antso fanotelony de ampidiritsika na tia manonona ny anarana sy ny toerana ampanajana tsara eny tompoko tapaka 034 87 099 60 na 033 90 099 60 manonona ny anarana sy ny toerana ampanajana tsara tsy mitarika olona hidina an-dalambe de rehefa mafeno an'izay nareo de ampidirana aty eo eny tompoko toy fanontaniana napetraka zany mbola arivo ihany amin'ny nafantatra ny serako Olivera Koto fa zany marina na tsy marina zany ao anatin'ny loi de finance amin'ny foana le misy an'izany volamena ohatranyrahana tamin'ny manilty taonina zany zay ohatran mba entsika fa teko na tena hoe marina ve zay ny aloha zany zavatra tena tepapetraka tsy teko mba hanaovana antso ao efa bien zay aretim-pirenena mivoaka teto zay fa arakaraky ny mahafongany aretintsika firenena mivoaka reny boaty anao zay volamena efa tsy tsetsony ny sankira talaka arakaraky ny voany atsika ny rana andreo vao may mafarahidiny an'le firenena ka raha ohatra kosa mbola hiditra amin'izay ihany fona fantakana efa tokony tsazy le ferina tsony ngamba ny zavatra ohatr' zany aloha le zavatra ambany tany io mbola vanotananaka faramadiny fa tena zay zany atao fotsiny zay zavatra efa nitrandrana teo vao moatra de malagasy mimahantra tsy voaroa ve tsika amin'izany ka raha mbola pizana ny zavatra ohatr' zany tena efa tsy mety tsony kosa aloha zany zavatra zany zay le zavatra fanamarina hoe tsy fomba atao zay na fomba naniditra fandro fa mialatsiny reny afaka mamaly Andriamatoa Olivera Koto fa sady ataovy sady fitipitiana amin'ny mahavoafely izy satria mety betsaka ny tiantany anao ya mikasika ny mpanolontsaina hoe vahiny hoe tsy zao ihany aloha zany ny siny zany fifataloha de misy foana ny mpanolontsaina vahiny na tamin'ny andron'ny première république misy ministre Ravaza zay ohatra zany ny mpanolontsaina etsero misy zany teto misy fitondrana teo nanao zavatra ohatra zay daholo fa ny tsy mapety amin'ny ty ndray mitoraka ty zany lay fetsora vahiny izay mety hanimba ny fiandrianam-pirenetsika zay no manahirana ao anatin'io zavatra io ny faharoa nisy tolobidy ve natao mikasika an'izany zavatra zany fa nanina no azony ile Rothschild ohatra zany le izy fa nahoana tsy hafa no nahazo an'le le tolobarotra le tolobidy ka zay zany ny amaliko ny resaky ny mikasika n'le hoe fifidianana mazava tsara nenay ny resaka fifidianana dia mila mangarahara mila madio mila tsisy doublon zany hoe zany mampiasa ny liste biometrika zany tsika de am'izay zany mba fanjakana maro toerana no atsangatsika eo fa tsy ohatrany le hitatsika am'izao fotoana zao kanony zany mila amboarina na ny seny na ny ACC mikasika ny fifidianana io ary sosokevitray moa zany ao anatin'ny seny de mazava tsara hoe aza sina solitera-panjakana ao ary efa nisy an'izany nge tamin'ny seny natsangatsika tsy haiko na tamin'ny 2010 nisy aniny na tamin'ny 2013 fa tsy solitera-panjakana tsony tao anatin'ny tao fa ny magistrat ny administrateur civil ny firaisamon'ny pirenena sy fa ny fanampiny fotsiny ny apetraka ay zany de hoe ampidiro ao ihany koa zany ny atoko politika
pomba ny fanjakana sy ny atoko politika mpanohitra ny fanjakana hiatona ny neutralité nylay rafitra zavatra ohatra zany ohatra ka resaka fifidianana ndresa mikasika an'le varo ino zany fa ny okevitra efa ny azoko tenena tsisy fantanina ka tsisy fantanina fa mamoaka hevitra zany mikasika ny hoe fampianarany CEG sy ny EPP sy ny sisa tadidio tsara fa natonga 72 de ny sekoly miangatra zay ngeny sy ny 72 tam'izay manko tadidio tsara nareo mitsinena zany fa zay mpianatry ny lycée miditra 6e izy de tonga ny terminal fa ny CEG de mijanona teo amin'ny classe de 3e zay ngely niangatra fiangarana tao anatin'ny tao na tonga ny olona tsy vita zay fa taty amin'ny université ihany koa zany nisy an'izany hoe dokotera ny bevelatana de misy hoe dokotera nakatso zavazavatra ohatran'izay zany nahatonga ny olona ny reny fihetsehana tamin'ny 72 reny amin'izao fotoana zao miahenjana tamin'ny 72 ny mikasika izay le fiangarana zay le fiangarana tena baribary moa zany le misy hoe le tafilanitra sy le manara-penitra reny zao de tena loza be ho an'ny firenena fa ny okevitra moa zany no resako amin'ny kasika ny loi de finance zany le code minier zay moa zany ary io nge raha tadidinareo io nge le napiady tamin'ny 2020 le nanaovana amboletra ny code minier nalefa no fidinay nananganana le commission mixte paritaire aleo averina mitadidy sary tsika izay zany de manana fomba fijery hoe io code minier io tokony ahitsy amboariny mba tsy mety io zavatra io ary mila ifanarahana sy fampiresana mikasika izy io fa amin'izao fotoana zao zany de lasa nanomboka tamin'ny 2020 na niterenana tervaimanta le code minier nasaina nataonay de zao ndray zany miresaka ianao hoe anaty loi de finance ohatra zao fitantarana ny volamena sy ny sisa izay de mametraka amikasika an'izao fitantarana ny arena kibony tany eto amintsika de tena gaboraraka tokoa ary nytiako anamariana n'le izy zany ho atsika rehetra mikasika ny fitantarana ny arena ohatran'io zany sy ny vatso sy ny sisa raha mamaky ianao ny baiboly mahita zany hoe Jerusalema vaovao zany fa dray volamena ny lalana any ny trano volamena ny vatsoa ohatrin'inona manandra fitana zany ny tsika arina ny vatsoa ahondrana ny volamena fa maniny zany tsy nanganana ny zany farafaratsiny mba mifanakaikaiky amin'ny Jerusalema ny eto amintsika trananatsika ngery raha misy antso telo ndray natya zay mbola tsy niditra de mba reny ny ampidiritsika raha misy de antso telo ndray de mamaly Andriamatoa Olivier Rakotovasary manonona ny anarana sy ny toerana ampanajana tsara de ampidiry eny tompoko allo tapaka ye raha misy hafa ianao nyteny teo manko tsy mitsahatra maneny le telefôna de iny le efa nyteneniko teo hoe revo ampidirina de midira efa mamaly Andriamatoa Olivier Rakotovasary vao miantso ndray nareo de tsy mety le izy de zao nareo ampidiriko de midira aloha raha vonona antso telo de fanontaniana mipetraka raha ohatra mety zay mety kokoa de mamaly Andriamatoa Olivier Rakotovasary eny tompoko allo allo tapaka foana 034 87 099 60 na 033 90 099 60 manonona ny anarana sy ny toerana ampanajana eny tompoko allo eny tompoko miarabanareo tompoko salama ianao miaraba vahinany tompoko manao la tompoko misy bara tiavatia tsimondana eny tompoko ny ana zany zatsy de mahay an'le politika be zany ho an'ny mpanohatra na ho an'ny mpitondra fa ny zavatra voatsikary hoe mba tianao avaliana Andriamatoa Rakotovasary manaiky ve ianao fa adiny antitra sy ny tanora ny ataonareo mpanora mampanohatra sy ny fanjakana zany hoe nareo mpanohatra reo ka ny RFDM na mpanorama efa le olona efa antikantika be daholo de le fitondrana mbola fitondran'ny tanora de contrenareo antitra ny zavatra ataon'ny tanora zay ny adinareo manaiky an'izay be ianao faharoso fatelo manaraka zany marina fa
izay ponina tsotra zany a de tsy na manaraka ny fandaranareo io foana mahita n'le zavatra misy zany a fa misy mpitondra fivavahana teo aloha aminareo ao zay niaraka taminareo tamin'ny 13 le tety amin'ny Carlington na Mosalington fitondra fivavahana teo aloha zany efa niombana amin'izay tsy mitondra fivavahana tsony zany de any amin'ny fitondrana andro zany izy manome toetra zany tokony ohatran'ireo zay ny toetra na fitondra fivavahana teo aloha zany tsy mendrika aminy zany ny tokony azy eo pasterako be Andriamatoa fahatelo fevatra manarakaraka an'izany a nareo le manohatry eo raha ny fahitako anazy tena marina mihitsy fa hatramin'ny roa laratseraka efa atao ministry ny fizahantany a tsy misy ninona vitany tao andepy ny fitondrana PG mitondra amin'izao fotoana izao koa zany raha ny fahitako anazy a misy lesoko ihany koa de profiten'ny mpanohatra zay fahitako azy de le mpanohatra nefa le manao masina tondromaina sanatry de alafindra manao ohatra manao masina tondromaina mijery fa tsy mahita de eo mahatonga n'le fifanololanany lefa nahazo taona rehetra sy ny tanora sy mitondra ka zay ny tiako mba valiana hoe manaiky ve anao Andriamatoa fa adiny be antitra sy ny tanora io ataonareo de mifanaratsy ny ataonareo nareo be antitra manaratsy ny tanora foana makasitraka ny avy any Atsimon-drano a apitsika antsoroana aty de mamaly voaray andahola ny fanontanianao teo ka de mamaly izy rehefa avy eo a izahany valiny reny de mba mahazo valiny mafapo ianao na de hoe tsy lava ary fa voavaly izy na de voafitipitina ary raha misy antso roa de ampidiritsika raha ohatra nareo vonona de afaka miditra amin'ny vatany nareo a amin'ny alalan'ny 034 87 099 60 na 033 evao eny tompoko miaraba tompoko salama ianao sady miaraba ny Andriamatoa Rakotofaza ihany koa manaona tompoko miaraba tompoko rehefa naheno iza le miantso azafady Tony avy aty Akadindramamy eny tompoko rehefa miheno ny resaka ao Andriamatoa Rakotofaza de alem-panahy hiteny hoe tena tapitotra ny régime zay misy anao teo aloha ary fantatro menao na MFM manaty mana HVM tsy fantatro intsony satria efa samy nandalovana daholo ireo antoko anankitelo ireo fa ny mampieritreritra fotony de hoe tsy nahatsapa tena misy lesika mihitsy izany fitondrana HVM zay nisy ny Andriamatoa Rakotofaza Olivier zany ny preuve anankiray fotsiny raha to ka nisosa raha to ka réussi ilay régime zay nisy nitoananao dia angamba tsy nahazo faly isan-jato monja ianareo tao anatin'ny fifidianana ray zay faharoa ianareo mpanoatra amin'izao fotoana izao miteny foana hoe alabato doublon sy ny sisa sy ny sisa mba fanontaniana anankiray Andriamatoa Rakotofaza Andriamatoa lehibe ny mpanoatra amin'izao fotoana izao atoko ity miteny foana isaky ny teny hoe hitaraina any amin'ny vazaha hitaraina any amin'ny communauté internationale mba inona tompoko ny valiny positive anankiray monja avy any amin'ny communauté internationale mikasika ireny doléance zay nataonareo mikasika ny fifidianana izay lazainareo fa doublon fahatelo ianao ve Andriamatoa Rakotofaza Olivier de tsy mieritreritra ny hoe ireo parlementaire tia mamonjy manana parlementaire maro amin'izao fotoana izao raha io milafa fanoherana tokony hoe raha ny lojika an-javatra de tsy tokony hoe ametra-pialana ve ireo parlementaire rehetra na be ny tanàna io na député io zay voafity tamin'ny anaran'ny mpanoatra satria doublon na alabato no nisy teto tamin'ny fifidianana na niaranareo miara-miasa mipangalabato Andriamatoa Rakotofaza Olivier makofa de mission collective zany amiko ny tena fahasahina politika satria lisy fifidianana iray seny iray ACC iray no namoaka izany voka-pifidianana rehetra izany de amiko ny lojika an-javatra manoko de mission collective fa tsy hoe raisina ny vola sy ny indemnité ao amin'ny lapa isan-karazany de aty ambadika mitabataba misaotra tompoko makasitraka Gas Radio FM 99.6 amin'ny ray oratoandro ye ampidiry eny tompoko
Allo? Salamanako. Salama ianao? Lala dia Tsaramasay ihany. Tsafaly miaraba ny lalana ve ny Tsaramasay? Nenay moa dia maro tsy lova e. Hoe ahoana mba andao raha tsy asiana fifidianana tsony loha fa ho tendrena filoham-pirenena dia ampanaovana ny tangazoma. Nareo moa tsy mety. Satria raha jerena tompony totalisa amin'ny CENI dia efa telopolo sy voaka malagasy isany mba hoe lino ansidy. Satria raha folo tapitrisa ny mpifidy misoratra anarana dia mety sy roa tapitrisa telo tapitrisa ihany ny sidy filoham-pirenena amin'izao fotoana izao ny rapetako azy ero atao manaraka CENI. Dia tany koa iny mety olana ve tompoko raha ohatra ka raha iny renirano mangoro eo andrefa mora mangy iny no mba aviry makany Vodiala na any district Ambatondrazaka zany e. Dia renirano Betsiboka indray mba aviry makany district na Farafara-Bolo. Mety vita zany raha mamanana finiavana dia amin'izay mba tsy hitatsahany Betlany ihany na Sinoa tsy ho any antsony no mba hofikisana fa mba malagasy. Asa raha mba valiny misy Olivier Kotovazaza zay satria peuplem zao peuplem na Vemoramanga makany Tamatanga vita. Sora tompoko. Makasitraka. Ye, miato kely indray aloha dia fitopitiana dia matoa Olivier Kotovazaza fa valy io mba azon'ny olona dia satria be da be le mpiantso. Eo ianao maly. Ya, fantaniana voalohany zany adiny tanora sy ny antitra tsy marina. Tsy marina satria le tanora nampanantena fanome asa ny tanora. Tsisy tanora nahazo asa zao. Ary ao anatin'le fanoherana zany na ny mpanohitra dia saika tanora ny ao anatin'io. Ny fitariana hoe antitra hitana hoe lehibehibe kokoa sy ny sisa manana traikefa sy ny fotsivolo ny akamarony ary fitondrana firenena aloha dia mila olona manana traikefa kosa aloha e. Fa olona tsy mahafantatra na tantaran'ny Madagasikara raha tsy fantany ka eny amin'ny rovany no anangananao Colisée. Izany zao zavatra ny tsy fananana kolotsaina ho an'le tanora zany zay tsy dia nanovy fianarana loatra tratrany zany zavatra zany. Ka ny filazana hoe adiny atra sy ny tanora tsy marina zany ny akamaroan'olona mikaikaika zao dia le tanora nampanantena nahazo asa fa mandrafitiny androany tsy nahazo asa. Ny mbola valiteny ho anao ihany zany zay napetraky ny voalohany teo hoe misy mpitondra fivavahana za aloha tsy nahita n'le mpitondra fivavahany zay lazainao zany tsy fantatro izy ny tianao tenenina amin'izany fa za tsy mahita an'izany fa ny misy kosa aloha ny hoe ny mpitondra fivavahana milaza ny zavatra marina sy ny zava-misy eto amin'ny firenena hotorana reo vato ve zany mpitondra fivavahana asan'ny mpitondra fivavahana nge zany ho an'ny mpiangona sy mpivavaka ao aminy ao. Dia ny resaka hoe masotrondro maina moa zany tsy mahita tsony fa zay aloha mahita le tafilanitra ary le mpianatra ary le manao ladina tany reny ve dia tsy hitanareo ve reny dia ara-dalàna ve reny dia mety ve reny le nilazain'le ray aman-dreny teo aloha teo hoe le tsy afaka mampianajanaka any amin'ny CEG sy ny lycée sy ny EPP tsony satria tsy manambola sy ny sisa zany ve dia tsy fantatrao ve zany tsy zay nge nyteneny zany fa ny olona ka aza manao an'ny olona hoe adaladala tsy mahafantatra ny zava-misy eto fa ny zava-marina kosa aloha dia fantatsika mikaikaiky ny olona amin'izao fotoana zao tsy tafavoaka amin'ny fiainana. Tapitrohatra ve ny fitondrana nisy ianao za tsy nilazan'izany ianao no miteny an'izany fa za tsy niteny an'izany. Matoa ny teny hoe tamin'iza minisitry ny Ravalomanana ny teny hoe tokony atao ny fampihavanana milaza nge zany fa misy zavatra tsy mety tao ka nahoana no lazainao fa hoe tapitrohatra dia averiko aminao za dia MFM nanomboka tamin'iza zaza 12 taona MFM ary hatramin'izao dia filohany antoko MFM tsy mbola HVM dia indray maraina ary tsy mbola tia mandeha indray maraina azy fa ny fiaraha-miasa
fiara-miasa zany ohatrany ataony rehetrarehetra io ny avingy zao miara-miasa amin'ny mapary io fa tsy midika koa ny avy de mapary fa mba mahaiza manavaka kosa aloha rehefa miresaka ny zavatra ohatr' zany ianao hoe de miteny ny mmem avy zany de mapara koa zany fa fantatra fa misy ny antoko mmem misy ny antoko avy miara-miasa ro zareo misy zavatra hitovizany hevitra de misy ny tsy hitovizany hevitra fa tsy rehefa hitanao hoe za zany hitanao hoe ministre ny ravalomanana de tima za tsy tima zany mandraiky ty ny androana za tsy tima zany na hoe ny sénateur notendren'ny président Rajaondramapiana de lazany hoe HVM za tsy HVM zany zay mefema foana zay zany ny fiaraha-miasa kosa de zavatra fanao amin'ny ana zany mikasika an'le alabatra za aloha de manitrikitrika aminareo satria zany no mitarika an'le vomiera ny fanadiadiana atao amin'ny atemeran-doholo tamin'ny no mbola lohany ye fa tena nisy le alabato amy alalana doublon ny dikan'le fantaniana anankiray moa zany valika ny taria ambany taria le hoe vitsy ny mpifidy ka onao moa tsy ho vitsy ny mpifidy olona tsy tokony fidy inginy no anaty lisitra ny olona tokony fidy ny solo no anaty lisitra de ny soloana doublon anaran'olona anankiray averimberina hatrany amin'ny telopolo de zay zany de mazava azy rehefa isainao zany ny mpandray anjara ny fifidianana de miena ny ta fandraisana anjara satria olona tsy tokony fidy inginy misoratanao anaty lisitra mpifidianany de mazava ho azy fa zavatra foronona zany io le hoe ny olona tsy ampisa mandeha mifidy de izay zany ny ohatrany hoe na fangaroko ihany ny ay le resaka hoe tokony ametra-pelana ny olo mba ho fidy zany kosa aloha tsy mbola tsy nisy an'izany teto ambony tany ny vahoaka ange mifidy ny olona solitenany amin'ny fifidianana ny fanesorana an'io rehefa miresaka zany mpanohitra zao hoe tsy mety ny fitondrana zao ary misy ny milaza hoe tokony hiala ny filoham-pirenena ametra-pelana de izay zany ny andraisanareo azy de hoe avelao mandrasa 2023 ko nahoana ny olona ny fidimbahoaka na mery izy na iny lazainareo hoe ametra-pelana zavatra tsy mitombona ange zany zavatra reo fa zavatra mifanohitra ange zavatra resanareo ka zay zany ny mikasika tsy vavaly dolo ve andriamato miantso manko tsy akijanona mihitsy atao ambadika ato de aloha tsitsika antso telo indray natya ampanajana tsara eny tompoko allo ao ianao fa tsy miteny efa ao ianao iza le miantso afaly miaraba mila napetrako présidente voalohany indrindra hoe misy lalàna de nareo manko mahay lalàna fa zay tsy mahay lalàna misy lalàna de manambara fa ny mpanompon'Andriamanitra masera pasteur mopera tsy mahazo misita lalina amin'ny raha-pirenena amin'ny fampandrosoana pirenena misita lalina zany hoe tena misy sanjay andraikitra mihitsy afa tsy mahazo an'izay misy lalàna an'izay de am'le anatin'le fanjakana laiso ray zay satria manko zany asena mifidy fotsiny zany le pasteur asena mifidy mopera rehefa ilatsaka zalahy fa rehefa lany zalahy de midy any am-piangonana ny faharaka ny tenin'ny député idéal son tamina radio animateur anankiray midy any am-piangonana rehefa voafidy zalahy zay ny anankiray fa faharoa ianao ve ny namoaka officiel le hoe doublon ianao ve ny namoaka officiel misy le doublon tamin'ny any fahatelo zao sotra rehefa mandroso be ko satria zao président nakotobaza satria efa niteny ministre ny commerce etigara niteny hoe mety la 150 000 misy mo fa mipetraka fotsiny zany mba mipetraka na misy 200 000 mahery any efa miteny fotsiny izy efa miteny zany zay de zany nezafatsika izy miteny makasitraka ye apitsika antso roa de mamaly andriamato Olivier Kotovazava efa am'raisy folo sato zao mandeha de mandeha ny fotoana de ampidirinareo raha misy antso hafa miditra de mba tsy tapatapaka izy rehefa mamaly mba izahany fitipitiana fa betsaka izy le manazava maneny foana le finday nefa nisy tsy maintsy omeko fitenena na mamaly an'le fanontanian'le mpieno
de raha misy antsoroa na ty de ampidiritsika mameno an'le teo eny tompoko allo eny tompoko salama ianao eny tompoko rano iny manao mafitarondro iny navatsy mahita masoarony tanora kehitriny miasa mitanjaka sy miviridina andreo ny akamarony lefa milaza mahity izy sotra tompoko ohatrany maneso an'le avy eny atsimondranona nanina anao nytinyteny ironie iny agna mandiny teny raha misy antso ray de ampidiritsika inona ty tsy fanontaniana moa ny anazy teo iny a de mamaly Andriamatoa Olivera Kotovasa de mampiditra antso faraparany aorinan'izay ao ve nareo sa raha hiditra nareo de ampidirina mbola misy de ampidirina manonona ny anarana sy ny toerana ampanajana tsara de mba tsy tapatapaka ny vahiny rehefa mamaly ny fanontaniana ohatran'ny mila angamba ny fanontaniana atao eny ary fa leo aloha ny mila de mampiditra isika de ny anazy angamba ny fanontaniana fitopitino Andriamatoa Olivera Kotovasa ya nle fanontaniana mikasika an'le doublon ianao ve nanao fanadihadiana an'iny a eny tompo zany no folohan'ny voamera ny fanadihadiana mikasika ny doublon a fa mikasika an'le sy-pifidianana natao tamin'ny atemeran-doolona ary nahita zahay ny doublon efa nasionay nanovanay conférence de presse zany nanovanay rapport zany ary voasoratra zany zavatra zany a efa nomenay a zay olona tokony azo azy zany a de efa manana an'ireo fa de isika no tsy maintsy mandray andraikitra mikasika ny fisiny doublon io a le fanteneniko daholo no mikasika an'izy io a tsy de valapatra amin'io a ny misy lalàna ave misakana ny mpitondra fivavahana sy na politika tsisy tompoko mahazo amina politika daholo ny olona rehetrarehetra voalaza lalam-panorenany zany fa mikasika ny laïcité de l'état de hoe tokony saraka ny fiangonana sy ny nino ty ny fitondram-panjakana indray a de zavatra nalaitsika tahaka tany amin'ny vahiny tany amin'ny vazaha ny laïcité zany fa ny gasy a ny fomba ny gasy a de tsisy an'izany laïcité zany fa raha ianao zany a mpitondra firenena na mpitondra vokon'olona na mpitondra fanjakana dia ny famatotra foana ny fanjakana sy ny fivavahana sy ny finoana teo amin'ny fiarahamonina malagasy ka io zany manahirana antsika ny fomba fampiarana an'io a fa zany laïcité zany a tsy fomba gasy aloha zany mikasika an'le vidin-javatra aloha de be de be le resaka natao teto hoe tonga ny samby roapolo tonga ny ohatran'izao fa tsy tazana angely le fidinany na simenitra na inona tsy hita le izy ka tsy hoe fanakianana fifanakianana zany fa zavatra iainan'ny olona efa mbe akoditra nge zany fantatry ny olona zany tsy andeha anitatra mikasika an'izay a ny tenako zany le tany atsimo le resaka atsimon-drany le manaraby mikasika an'le tanora sy le antitra teo a ny tanora zao a no mifafany kiony a de mbola manamafy a ny tanora no mifafany kiony a noho ny ataony tanora zara raha mahafe ny zavatra ataony eny ary raha misy antso efatra ary tonga de atambatritsika de izay ny antso ampidirina farany a satria efa sy fefany am'ray a de afaka miditra nareo antso efatra farany fanontaniana apetraka indrindra ho an'izay mbola tsy tafiditra de aloha mbola tsy tafiditra mba hiditra de izay nampidirana aty a 034 87 a 099 60 na 033 90 099 60 manonona ny anarana sy ny toerana ampanajana tsara revo misy nareo vonona tsy afenina ny laharana de ampidirana aty ao nareo raha ohatra mbola vonona nareo satria de mandeha fotoana tsy haiko na rezoly izy na inona aloha ny anton'le misy tafiditra de tapaka fa efa mandeha fotoana raha mbola vonona antso efatra naty faraparany a ao eny tompoko allo eny tompoko allo ohatra betsaka le antso fa de tena magaga na tsy tafiditra tapaka foana zareo a raha misy antso a mbola tsy ao anatin'le tafiditra zany iny de apitsika antso efatra farany no mbola voninareo de ampidirana aty ao nareo e tsy haiko na le réseau ny olana na inona fa midira raha mbola hiditra nareo satria misy antso anankiroa any izy a 33 de 34 avery koa izy a 033 90 a
099 na 034 87 099 60 manonona ny anarana sy ny toerana ampanajana tsara dia afaka miditra amin'ny vatana nareo fa raha ohatra moa nareo tsy hiditra tsony dia anontany any Andriamatoa Olivier Rakoto Vaza Andriamatoa Olivier Rakoto Vaza ay misy isaka ny anontany dia maneno le telefona eny tompoko allo salama tompoko salama ianao salama tompoko eny tompoko par rapport le iza le miantso azafady ity navy aty Ambohidratrimo eny tompoko le rangaha le aiza ho aiza ny fiampiarina ny tanora amin'izao fitondrana izao aiza ny vely rano naparantenainy Andriamatoa Filoha nandritry ny propagande rehetrarehetra moa ve tsy azonareo mpanao gazety averina isan'andro amin'ny tele reny propagande nataon'ny fampanantenana isan-karazany reny mba ho hitany sao hadininy sotra reny tompoko makasitraka tsy fanontaniana ho anao izy Andriamatoa Olivier Rakoto Vaza fa faneho-kevitra raha misy antso hafa dia ampidiritsika ihany dia mba tsy tapatapaka izy mamaly satria mandeha dia mandeha ny fotoana ampidirina ty raha misy eny tompoko fantaniana petako aloha mialohan'ny fantaniana aloha amalitolele olona teo hoe aiza veny rano velesina raha tsisy tsony ina tsony velesinao dia normal raha tsisy vely rano tsony fa mikasika an'le fantaniana tiako atao président Rakoto Vaza hoe ahoana fahitanao ny antony le pisiny le ministre miaotra commerce zany dia sako antsiketo miakatra ny victime manafatra ciment izy dia hivarotra manao concurrence an'le mampiakatra fa tsy masaky mitehan'le mpanjara dia ohatr'izay koa PPN fa ahoana mahatonga fa ila tena atahora fa fijerina dia tena atahorany rangaha le mpanjara mahatonga zany ohatrany hoe matoy izy mifaninana amin'io fa tsy masaky mame na miteny an'le varotan'le olona fa indray manao concurrence ifijerena anazy ty dia mahasahoatra misy zavatra atahorana zany eo fa mba hazavao anazy mba ahoana mba fahazahoanareo anazy makasitraka ampitsika antsoroa farany na tia zay antsoroa tafiditra farany dia mamaly Andriamatoa Olivier Rakoto Vaza dia faranantsika ny fotoana fa tsy sisa dia lany sady le ora ray sasany raha misy antsoroa tafiditra dia zay ny maranantsika ny fotoana raha mbola misy hiditra nareo dia ampidirina ty eny tompoko voateroverina ry fa ohatratsy mazava le valitenina koa misy Rakoto Vaza marina le hoe zona angatana momba le resaka be misy rika zany tsara nge le sosika fangatana le fisianany fa ahoana no ahafahana manero fanjakana anaiky an'izay fangatana zay fotsiny eny ary ampidiritsika antsoray faraparany ary eny raha antsoroa ary zany tsy manina raha mbola misy roa dia amin'izay tsy tapatapaka tsony izy dia tonga dia indray valiny daholo reny fanontaniana eny raha mbola misy antsoroa tafiditra nareo ampanajana tsara tsy afenina ny laharana dia rehefa mafeno an'izay fipetra izay nareo dia ampidirina ty eo raha mbola misy ny vonina hiditra antsoroa farany zay ngamba ny azo ampidirina raha mbola misy hiditra nareo dia ampidirina ty nareo amin'ny 033 90 099 60 na 034 87 099 60 manonona ny anarana sy ny toerana ampanajana tsara dia miditra amin'ny vatana raha mbola misy any vonina ampidirina ty raha misy le antsoroa faraparany eny tompoko le olona tsy tafiditra tsony mba miantana alefa hoe président izy raha ohatra ka le varotra mahinika nanao ny ataony dia azo zalany sy tena le nahity zany le varotan'le olona ary miadiana le varotra fa tia ranona le zareo mpangarara matolongeza be amin'ny simansy PPN reo ohatra sa zala zany dia zay mahavarina anazy tena fahatarana anazy aty velona dia hoe tena tsy mahasaky fa ahoana ny fahalazavanao politika inona no antony zany no maninona ny tsy ahita ndrika fa izy indray mifaninona varotra amin'le olona manao varotra tsy ara-dalàna satria eny ary antsoray farany raha misy natia zay ngamba ny azo raisina farany dia mamaly Andriamatoa Olivier Rakoto Vaza mbola sao dia misy misisika manko any ka tsy tafiditra dia ampidirina nareo antsoray farany raha mbola misy vonina dia mamaly izy amin'ny fanontanianareo eny ary alao valitsika raha misy ay eny ary afaka mamaly ianao fa tsy ny anankiray aloha zao sady mifamatotra be le aloha ampidiritsika ty farany Andriamatoa Olivier Rakoto Vaza azafady eny tompoko tapaka zay any magagana amin'le olona ampidirina izy tsy miditra
dia efa hiteny le olona dia mbola afaka miditra ianao raha hiditra antso ray faran'izay ampidirona ty dia izay no amaranana ny antso atarby eny tompoko eny tompoko tony avy aty akatony-dramamy ivateana fa niverina moa alefao fa tsy maninona ny zavatra nyteneniko dia hoe maninona tsy manana fahasaina manao démission collective ny parlementaire na ny be ny tanàna izay lany tamin'ny anaran'ny mpanohatra na tonga hiteny an'ilay izy marina Andriamatora Kotovaza moa no teny hoe voafidim-bahoakako nahoana no lany ny atsinonao koa angamba dia ilay filoham-pirenena amin'izao fotoana izao dia lany-bahoakako ahoana no asianareo mamitsam-pialana ny mahatonga ny teny an'ilay hoe manao démission collective mantsy ianareo miteny foana hoe mpangalabato tsy fahadalana ny voka-pifidianana rafitra iray ihany iny ao e ny senisy ny ACC sy ny lisy mpifidianana izay mikarakara ny fifidianana parlementaire sy ny be ny tanàna sy ny filoham-pirenena ka raha rafitra mipangalabato raha élection azo tamin'ny doublon sy ny triplon sy ny tsy fantatro tsony ianareo koa zany tafiditra ao anatin'izany tsy afa miala satria lisy mpifidianana iray ihany no narazana fifidianana teto donc raha ny tena izy dia manao démission collective zay amiko ny fahasahina sy ny manana honnêteté politique na intellectuelle ihany koa manaraka izany fanontaniana farany Andriamatora Kotovaza ianao izay tao anatin'ny régime HVM fa miaiky ampahabe-masetona ve ianao fa anisany za tsy niteny hoe ianareo irery fa anisany manana andraikitra amin'ny tsy fahombiazan'ny compagnie Air Madagascar ianareo satria ianareo régime HVM tamin'izany fotoana izany no nisafidy ho partenaire stratégique ny Aerostral kanefa teo anatren'izay nisy ohatra ny etotan'ny Airlines izay matanjaka dia matanjaka efa ho prétendant ny partenaire stratégique ny Air Madagascar kanefa ianareo safidy tanteraka tany nametrany nisafidiananareo ny Aerostral zany ary ny preuve amin'izao fotoana izao dia bilan négatif tanteraka fahita tanteraka ilay compagnie manaky ianao fa anisan'ny tompona andraikitra ny régime izay nitohananao tamin'izao fampiten'ny Air Madagascar izao misaotra tompoko makasitraka inony antso farany naty tonga dia afaka mamaly ianao Andriamatora ny farany zany novaliko raha nanaraka nyty fandaran'ity ianao dia nilaza ny zavatra nataoko tao amin'ny Armady satria za minitry ny fitaterana tamin'ny 2002 ary za afaka mireare fa afaka nanarina ny Air Madagascar niala tao anatin'ny fatiantoka ka nafahatsika nanana ino moa zany fitaterana anabakabaka afaka niasa zany nandritry ny 2002 zany ka hatramin'izao faravany amin'izao fotoana zao 7 taona lasa zay dia hoy izy ianao hoe ianao tao anatin'ny fitondrana HVM sénateur ny toerako ary araky ny teneniko tambolohany dia hoe rehefa ianao tsy ao anatin'ny mpanatanteraka dia tsy kirity momba fody ianao sy tompon-dy fampanaraka fa ny tompa-efana zay no afaka manatanteraka an'ireny zavatra ireny matoa nazara ministra tamin'izany tamin'ny 2002 ny olona tsy mahafantatra anao hoe za ministra fa raha valomanana foana no hitany hoe nanarina ny Armady tsy tazana ao anatin'le izy satria zay misy tsy kirity momba fody ianao rehefa ao anatin'io fa izany no nikatroka nafahana nanarina ny Air Madagascar iny logo iny tamin'ny androko nanaovana iny logo le mena be misy sary ravinala menamena iny za tamin'ny androko reny zay zany ka raha miteny ianao Aerostral tsisy idirako zany tsisy fantatra mikasika an'izany fa raha ny mpanatanteraka nanao an'izany za moa zany tsy nijery an'izay satria tsy fantatro koa zangeny anisan'ny mitondra ny Air Madagascar nanarina azy teo tsy nisy fangatahana ny hevitra akory mikasika zay zavatra niseho teo ka tsy tomponantoka amin'izany tompoko lahy mialatsiny aminao dia ny mikasika an'le alabato amin'izao fotoana zao raha nisy ny fampiresahana teo amin'ny Union Européenne zany sy ny fitondrana amin'izao fotoana zao dia voakany ny resaka fifidianana voakany
ny resaka covid-19 reo nanaovana fanadihadiana daholo ingereo tao amin'ny atenerandolo le nyraisin'ireo piray ombo natoka amitsika ny zavatra ny fanankirana nataonay ary andefa iraka ry zareo amin'ny taonao avy a mikasika an'io fifidianan'io ka nisy mpiaino zay raha zay ny tena fantatra misy olona mahalala zany a ny zavatra nataonay a ary inondrareo zany a fa tokony anaovana fanadihadiana tokoa mikasika an'le alabato teo le démission collective teo zany de le miaro ny fitondrana mako ny fahazahoko ny teninao ao anatin'ny fanehoan-kevitra zay asehonao fa zay a nanao fanadihadiana zay nisy alabato teo ary averiko sara fa tamin'ny 2018 inge natsoina ny prime ministre zay tao amin'ny atenerandolo le mikasika an'io lisy mpifidianan'io fa tsy mazavazava tamin'izany fa tamin'izay a prime ministre Tsay Christian laza hoe ara-dalàna io sy ny sisa mety io zavatra io nefa tateorina vaky Ambatolampy a fa misy 1,252,000 sy ny sisa ny doublon tao anatin'io alabato zany nanjaka tao anatin'io ary tsy vitan'izay fa mbola nanao fanadihadiana zay mikasika fampidirana fitaovam-piadiana teo nanao fanadihadiana zay ny famonoana olona nkitsirano tany farafangana zava-dehibe daholo zany ka zay de mametraka hoe raha ny fifidianana kosa aloha ninona zay fanazavana ataonareo efa voaray ny piray ombo nantoka amitsika ny mikasika an'izy io a dia anjaratsika ny jeriny toyny zany a ao manaraka ao de ahoana ny afana manery an'izay izy nareo efa ny piray nombo nantoka amitsika zay manome vola ikarakara ny fifidianana ny fanandray a le zavatra napetrakay a de ho hitanay izy raha mbola sanome vola eo a raha ohatra ka fifidianana feno osoka no ho karakara inito de ho hitatsika ny mikasika an'izay zay zany a le pression efa mandeha ary zay zany a ny fehikevitra zay navoakanay ireny zany a de ho vozinay hatrany zay ngambany no azoko avaly anareo mikasika an'le fantaniana faraparany teo zay tsisy voavaly daholo ny fantaniany olona rehetra makasitraka ny Andriamatoa Olivier Rakotovaza nanaiky nasainy onjam-peo any Gasa radiona de efa ela ihany ary zay mianaka no fampiantso matetika de tanteraka ihany anao misaotra anao inona ny afatra farany aroan'ny mpiaino amin'izao fandalovanao zay satria lansady le ora iray sasany Andriamatoa Olivier Rakotovaza ny afatra farany zany ny apetrako de zao hoe isika de mila miova isika mila manao fanovana ary efa hitatsika fa ny zakatsika ny mangidy ny fivangongon'ny fahefana aty ampanantanteraka ary io le fivangongon'ny fahefana io nisy ny ampimambo le mitaraina mako le olona farany teo mikasika an'le vidineta se eto ampimamba ingeny manjaketo hoe tsisy fifaninanana zany eto ary ny ataon'ny olona zany a mandray fahefana izy de azo ny fanjakana de fihinno azy rery ny areny eto zay ngeny zava-misy eto hoe ka na fifaninanana tokony andeha zany na misy zany sy mantenenina zany na amin'ny PPN sy ny sisy zany a resaka fotsiny zany a raha tsy miditra amin'ny fanovana sy ny fiovana tsika inona le fiovana sy ny fanovana sy ny fanovana dia ny fidirantsika amin'ny fampandraisana anjara ny isambatan'olona amin'ny fitondrana ny firenena ao anatin'ny fokon'olona zany a sy mialalana fitsinjaram-pahefana zay efa voasoratra ao anatin'ny lalam-panorenana ihany keo ao anatin'ny savaranon'andro zany ao anatin'ny 2,100 ny lalam-panorenana zany resaka fokon'olona zany fa anara-tsy very fotsiny le izy a mandraky tiany androany ka raha te hiala amin'izao zavatra ratsy iainantsika zao isika dia ny fidirantsika fanomezana lanja ny fokon'olona amin'ny fitantanana ny raha mahakasika azy avy any fotony a izay ny vahaolana ialantsika amin'izany makasitraka ny Andriamatoa Olivier Rakotovaza nanaiky ny vahiny teto fandarana mahitsy tamin'ity atoandro ity misaotra anareo ny aino misaotra anareo niditra amin'ny vatana satria na misy ary ny hevitra tsy mitovy de ampanajana daholo reny zavatra reny de mahafinaritra misaotra ny naty napitan'ny feo tany atokantrano rehetra tany Franck Ranaivo mpanao gazety nanentana fandarana misaotra antsika rehetra aza miala amin'ny marodrefin'ny 7 teboka inona fa tsara trany ny hira sy ny mozika fa raha pitso indray tsika mitondra vahiny hafa miraro soa tahin'Andriamanitra daholo
mahitsy mahitsy fandarana iresahana anara-pirenena amin'ny akapobeany eto amin'ny gasy radio madrefy 7:30 teboka enina isaky ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma manomboka amin'ny 12 ka hatramin'ny 2 ora sasany atoandro tompona andraikitra sy mpanatotozy Frank Ranev mahitsy mahitsy Gas Radio FM 99.6